Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power manolotra anao anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be manolotra ho anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Yoga ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Slippers, sambatsambatririzany zanako izany. Couche, slippers, manolotra anao Logité. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Voalohany volana marsa miarabantsika rehetra tonga soa ato anatin'ny Logité ireto ny lohateny ho any tapany voalohany ho an'ny androany. Nisondrotra 70 ariary avokoa ny litatry ny lasantsy sy ny gazoalina nanomboka alina ary 30 ariary kosa ho an'ny solika fandrehitra. Niala teny Ambodivohitra ary nifindra teny Andotam-penaka nanomboka androany kooperativa amsahana ny zotra amin'ny lalam-pirenena faha-efatra sy faha-enina. Ao Antsirabe kosa iray ny maty vokatry ny roza ampiarakodia Mahatsiravina nitranga tamin'ny lalam-pirenena faha-efatra amby 30 androany. Mpiteraka miisa enina ihany no azo ny CSB Ambalavao raisina ho vaovao kosa ny olana Atsoatsy. Anomboka rampitso zoma faharoa ny volana martsa ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance andiany fahavolo ety amin'ny village voara Andotam-penaka. Ny maresaka iraisam-pirenena platsaka ny sitrapo miisa enina no nisy namono tao Centrafrika. Ampifaliana no iarabanantsika tsirairay avy amin'izao takariva izao asainam-panajana ihany koa ianao anaraka hatramin'ny faran'ny fampahalalam-baovao. Izay ny sombiny ho an'ny tapany voalohany androany ary dia ao anatin'ny tapany faharoa kosa sika iresaka ny hetsika ara-kolontsaina ho avy Francis Turbo no ao anatin'ny miteniteny foana ary dia tombontsika avy hatrany ara ny vaovao maro samihafa hoentina isesony andreny irina. Niala teny Ambodivohitra ary dia efa tafapetraka ny Andotam-penaka nanomboka androany ireo taxi brosy misahana ny zotra ny lalam-pirenena faha-efatra sy ny lalam-pirenena faha-enina. Azo lazaina ho ny zotra ampilamina na izay fifindrana izay na dia mbola nisy amin'ireo mpandehaza no tsy nahalala ka tonga teny Ambodivohitra ihany ho an'ny androany maraina nanangona ny vaovao mikasika izay teny Ambodivohitra sy Andotam-penaka ary androany eny Arso Rojoravaka sy Zo Randriatsalama. Nikatona toy izao avokoa ireo trano hazo eto Ambodivohitra, fohy be n'ireo kooperativa misahana ny zotra mampitohana Antananarivo amin'ny Mahajanga sy ny zotra mampitohana Antananarivo amin'ny Antsiranana. Androany maraina tamin'ny patrora sasany teo ny fifindrana teny Andotam-penaka. Azo lazaina ho ny zotra ampilaminana izany na dia mbola nisy tamin'ireo mpandehaza no tsy nahalala ka tonga aka taxi brosy tetỳ Ambodivohitra ihany. Mbola tsy nafantatra zay na tonga avako aty androany zao. Mahery ny 20 eo ny kooperativa ny lalam-pirenena faha-efatra efa tafindra ety Andotam-penaka, 13 kosa ny kooperativa ny lalam-pirenena faha-enina ary 13 ihany koa ny an'ny kooperativa ny lalam-pirenena voalohany. Ny androany zany nomeko anareo ny antotanisa 700 mahery ny mpandeha nandeha tamin'ny RN dia fa 70 ny amin'ny RN4 dia 720 ny amin'ny RN6. Na vao manao toeram-piantsonana azy ireto fiara-pitatitra ireto misy hatrany ny rindran-damina efa hifanarahana indrindra eo amin'ny fampitsimbiasana izay fiara manainga voalohany. Lenay zany zao fa misy hoe première ligne, deuxième ligne ohatra. Tsy dia misy zavatra amin'ny voafiry zany
fa le toerana zany aminaka manokana zany mety amiko le izy. Misy ny asaka atao anampina ny mpandeha tsy ho sahirana amin'ny fitadiavana izay zotra tokony andehanany. Hiasa tsy ho ela arak'izany ity fahita lavitra ity, anoro hoe fiaran'ny kooperativa Izavy no efa hanainga. Efa andalam-pamolavolana ihany koa ankoatr'izay ny fametrahana ilay guichet unique. Zany hoe RNA zany amina guichet anankiray ny andoavana ny be rehetra izay mandeha aminy. Toy izay ihany koa ny RN4 na RN6. Ireo kooperativa misana ny zotra mampitoana Antananarivo amin'ny Tomasina izany sisa no ety Ambodivona. Mandrapisokatry ny toeram-piantsonana eny Ambohimanambola. Tsikaritra sady androany maraina fa efa somary niena ny fitoanan'ny fifamoivoizana raha ny tety Ambodivona manokana. Nisehoana loza mpiarakodia Mantsoravina kosa ny teny amin'ny lalam-pirenena fa 430 androany. Sprinter roa izay nifanena tamin'ny taxi brosiny iray no nifandona tao Anjazafotsy Betafo olona iray hatreto no voamarina fa maty saingy mety hitombo any fiotariam-marika io satria ampolony no naratra mafy vokatra izay loza mpiarakodia izay. Sprinter roa no nifandona tamin'ny lalam-pirenena fa 430 tao Anjazafotsy commune iray andrefany Betafo ny tolakandro teo. Taxi brosy mampifandraina ny Tsirabe sy Miandrivazo nizotra ny ankandrefana ny iray tamin'izy ireo. Olona iray aloha hatreto no voamarina fa namony ainy tao amin'ny hopitaly Andranomadio araka ny fitantaran'ireo Neriandoza tao anatin'ilay fiara mpitatitr'olona tamin'ny orana andalovanay teny amin'ny hopitaly Atsimo kosa dia vomafy ary mbola ketoka tao amin'ilay fiara ny mpamily ilay taxi brosy sy ny vehivavy iray tao ankavanany. Ampolony kosa ireo naratra mafy ary noraisy ny sampana vonjy aina an'ireo hopitaly roa lehibe eto Antsirabe ireo. Dia tonga teto zany izy sivy zany zao ny ao izay fito lalehibe roa sasakely amin'ireo fito lehibe ireo ka anankitelo hiatrika fanditiny tena vomafy anankiray nipotsaka ny atodohany mbola ao ny vobetsaka tamin'izao zany dia ny tongony dia ny lohany tatany toko lay maty zao iny lohany iny nipotitra mihitsy toko koa raha mandray efa lehibe efa antitra. Tao anaty fiolanana no nisehoany ity loza Mahatsiravina ity raha ny fitantarany ireo mpandeha tamin'ilay taxi brosy. Dia misy efa avina fifelehana zay dia mamila filahotsy zany tomobila nitondra anay dia tsy hitanay ilay dia raha dia efa mariny dia efa mifakandriny tonga dia mifagnairaitika amin'izay ny tomobila. Fandoana satria dia ilay tomobila avy any sady nandeha mafy any lahatry fiolanana dia nidona tamin'ny mafy be dia nanazy ao voatrindry taoriana chauffeur dia voatrindry nivianina teo dia nitongotra reo dia nisy vy zay koa teo zay natonga teo. Feno moa ilay fiara sprinter taxi brosy niainga teto Antsirabe tamin'iray ora atoandro tanoany. Olona 4 nahitana zazakely iray kosa no tao anatin'ilay sprinter tsotra izay mbola miady mafy amin'ny fahafatesana ny mpamily azy tamin'ny fotoana nandalovanay teny amin'ny hopitaly. Fa tranga iray kosa teto Antananarivo no iverenantsika kely tovolahy iray no nianjera teny amin'ny trano iray teny isotry tamin'ny maraina teo. Naratra izy ary tapaka ny tanany raha ny fanazavany ireo nanatry maso. Tsy nisy kosa ny fandraisana ndraikitra ireo mpampiasa azy mandrapatonga ny mpamonjy voina izay nanafitra ilay lehilahy. Teny toerana nijery ihany koa ny zavan-tranga Renandriamalala sy Stefan Rakotomalala. Tovolahy iray manodidina ny 20 taona no nianjera avy any amin'ny rihana fahatelo teto amin'ity trano eto isotry ity io maraina io. Tapaka ny tanany roa ary tsy afaka nietsika teto amin'ity trano ity izy. Raha ny fantatra dia mpandoky izy ireo ary 2 andro izay no niasany teto. Tsy misy ny fitaovana ara-dalàna fa tohatra hazo ihany no ampiasaina ary votsotra tampoka ilay nitazona ary niteraka izao loza izao. Ilay toerana moa avoavo any dia niantona tamin'ilay tohatra le midina iny dia le tady le tohatra avy any ambony tsy miantona le tohatra dia le tady avy any ambony avy any no ratsy fixation dia nianjera niaraka le tohatra izy dia teo ambonin'io tafo dia izy io zany le any sisany no le goutera iny sisany no nitazona ny tongony fa ratsy zany tafidana taty ambany totana teo ambony le tafo. Dia nitondra iny le goutera le eto amin'le tafo le mipointe iny natazona ny tongony dia izay natavajana anazy teo. Tsy nisy nasana nampy ireo olona manodidina ka voatery niantso ny mpamonjy vonina
somary nanano sarotra ny mpamonjy voina nefa mifamonjena azy no ny toerana somary avo sy ny tsy fahafahan'ilay lehilahy nanetsika ny tanany intsony. Tsy mbola naharenesam-peo ihany koa ireo karana mampiasa ilay tovolahy, izy ireo izay tsy nivoaka nandritry ny famonjena ity tovolahy mpiasa ity. Misy ny vaovao mahakasika ny fisondrotan'ny vidin-tsolika, misy ihany koa nefa ny vaovao maro samihafa mahakasika ny fahasalamana, mahakasika ihany koa ny etsikara toe-karena ao indrindra tokambarotra ireto. Mitoetra ny vaovao maro samihafa ato anatin'ny tapany voalohany logité eo amin'ny sehatry ny fahasalamana dia ivany olana ny CSP2 any Ambalavato Atsirabe Atsoatsy. Nanahirana moa ny tsy fampiny efitrano taloha izay tsy nahafanana indray afa-tsy mpiteraka miisa enina ihany izy kosa ny fiovana ka hitombo avroeny ny olona azo ny tom-pahasalamana raisina antanana izany moa dia vokatry ny fampitaovana avy amin'ny gouvernement japonais mitondra rehefa nampanazavana miaro soro Joravaka sy Zora Andriatsalama. Roa taona teo izay no nisy ny tom-pahasalamana fototra tao Ambalavato an-tampon-tanàna Antsirabe. Tom-pahasalamana izay sokajiana ho isan'ny mendrika. Ny taona 17 ny tombo 794 ny olona tonga mizaha fahasalamana no raisiny an-tanana. Mahery ny 17 ny zaza vita vaksiny. Mananika ny 720 ny vehivavy mampiasa fandrindram-piterahana ary 500 ny zaza teraka. Saingy ny olana voafetra ihany ny fototra-avitrasa ka tsy ahafahana mandray ireny mpiteraka afa-tsy enina. PDB mipiteraka misy mahatratra 70 dia lasa hatrany amin'ny salle d'accouchement lasa misy ireny mpiteraka miaraka amin'ny zazakely. Azo heverina araka izany fa mahany olana ny CSP2 Ambalavato any Antsirabe ny fisian'ny fampitaovana avy amin'ny gouvernement japonais izay mitetina 520 tapitrisa ariary. Ahafana manitatra ny tom-pahasalamana isy riana, ahitana efitrano 4 fampiterahana sy efitrano 4 fanaovam-bakisiny sy fanaraha-maso ny ireny avy miteraka. Ho an'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, isan'ny mpiara-miombonanjoka akaiky kokoa ny Madagasikara i Japon. Ny anankiray izay ahafantarana ny japonais dia teo amin'ilay fanatanterahana ny atao hoe 5S. Io zany ilay fanatsarana ny tolotra sy ny fomba fiasa rehetra eny amin'ireny tom-pahasalamana ireny ary amin'izao fotoana izao dia hitarina ny fanaovana an'izy io ho any anatin'ny toeram-piasan'ny ministera rehetra fa tsy any amin'ny hopitaly ihany. Anisan'ny ahitana taratra ny fiara-miasan'ny Japon sy Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ihany koa ny fananganana toeram-pitsaboana lehibe ho an'ireny sy ny zaza sy ny fametrahana ivitoerana iarovana ny zaza tsy ampitaona amin'ny herisetra izay samy any Mahajanga. Eo amin'ny fifandraisantsika amin'ny anivelany kosa dia nanolotra fitaovana fiasana ho an'ny antenimiran-doolona ny masoivo Alemana androany tamin'ny alalan'ny Frederic Ebert Stiftung. Takiana izy ireo ho tamberina izany kosa ny ampisy filaminana eto amin'ny firenena sy ny fampiarana ny demokrasia marina ary indrindra ny sy ny fitsinjaram-pahefana marina. Nambaran'ny filohan'ny antenimiran-doolona ho setrin'izany kosa vavon'izy ireo ary manome toky amin'izany. Apetraka ihany koa ny fitsinjaram-pahefana mba hisian'ny fanakaikazana kokoa ireo vahoaka. Hontanterahana fitsinjaram-pahefana marina fa tsy hijanona hoe anatin'ny fotoana fanaovana fampelezan-kevitra akory. Efa ela ihany koa izay no resy lahatra amin'izay fampandrosoana ny firenena izay. Mety efa manodidina ny 30 taona teo. Mahakasika indray kosa ny teti-bola ny ampiasaina eto amintsika no resana manaraka tsy mbola mangarahara ny fitantanana ny teti-bola mpanjakana ho an'ny taona 17 sy 20. Tsy ampy 20 ny antota taratasy amen'ony Madagasikara ny tanjona amin'izany. Efa misy ihany koa ny fanaraha-maso ireo tetikasa tanteraina sy ampiasana ireo vola amin'ny ankapobeny ary misy ny fanakianana ataon'ny fiarahamonim-pirenena amin'ireo fandaniam-bola tsy mazava. Mitazatra ny vaovao mikasika amin'izay Rina Andrimalala sy Stéphane Rakotomalala. On est parti prenante
On est partie prenante dans la revue. Mbola ambany ny fangararan'ny teti-bola eto Madagasikara. Raha 80% ny antotam-pahalalana manamarina ny teti-bola dia mbola any amin'ny 430% no fenontsika amin'izao fotoana. Na izany aza, efa nahita-piakarana ny fanatsarana azy io raha ny nambaran'ny tompony andraikitry ny M6 tatao. Tanjona ny ampangarahara azy misimisy kokoa ary ampandray anjara ny vahoaka amin'ny ady hevitra amin'ny fametrahana ny teti-bola sy ny fitantanam-bola. Dia manantena zany fa ao anatin'ny fotoana fohy dia mba hihoarantsika amin'izay io teboka 80 amin'izao io satria tsy dia tena sarotra akory ny mametraka an'ilay paikady sy manatanteraka an'ireo asa maro isan-karazany hanatsarana n'ilay mangarahara ny teti-bola mpanjakana. Ho fampanjakana ny mangarahara isy ny tombana sy ny fanaraha-maso ny fandaniam-bolan'ireo ministera sy ny birao mpanjakana ataon'ny fiarahamonim-pirenena miaraka amin'ireo mpiara-miombina antoka iraisam-pirenena. Ary tsy mbola ahafahana tsara mijery hoe raha ity teti-bola ity dia iza nandany an'io service izy ny apaika azy raha tonga izy le vola. Zay zany mbola misy fanatsarana tokony entina atao. Ary rehefa tonga izy le vola dia inona ny tanteraka tamin'iny ny siovana ve teo amin'ny fampianarana, ny siovana ve teo amin'ny fahasalamana rehefa natombo ohatra ny teti-bola ao anatin'ny fahasalamana sy ao amin'ny teti-bola nitondra fiovana avy hatrany any amin'ilay fanatanterahana an'ilay tolotra ho an'ny olom-pirenena ve zay izay zany mbola mila atsaraitsika izay fomba fiezahana sy fomba fiasa zay ao anatin'ilay mangarahara ny fametrahana ny teti-bola sy ny fanatanterahana ny teti-bola, ny fitsirihana sy ny fanaovana tombana ny fanatanterahana ny teti-bola. Androany no nivoaka ny tatry ny fanadihadiana momba ny tondro-mariky ny teti-bola misokatra taona 17 firenena 15% no hanaovana izany ijerena ny fangaraharaana sy ny tamberim-bidy ho amin'ny vahoaka. Tsy lavitra izay resaka teti-bola izay ihany eo amin'ny toe-karena araky ny efa nanam-pozana azy ihany dia niakatra nanomboka alina teo ny vidin'ny solika eto amintsika. Samy nahita pisondrotany 70 ariary ny litatry ny lasantsy sy ny gazoil ary 30 ariary kosa ny litatry ny solika fandrehitra. Ny menimena sady manoloan'izay fiakaran'izay moa ireo mpitatitra nitondra fanazavana mahakasika izany kosa ny minisitry ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo araka izao hitatera ny Andry Lalain'Andriamasy eo amin'ny sary ny Anja Rakotonoraina ny vaovao izao. Raha 7valonjato ariary ny vidina lasantsy iray litatra tao anatina volana roa izao dia nisondrotra ho 7,700 sy 3,000 ariary izany hatramin'ny sasakalina. Izany hoe nisondra 70 ariary. Nahita pisondrotana 70 ariary ihany koa ny gazole satria tonga 8,900 sy 3,000 ariary izany raha 70,100 sy 3,000 ariary teo aloha. Nahita pisondrotana 30 ariary ihany koa ny solika fandrehitra. Retiny amin'ireo mpitatitra sahady ny fimenonmenonana. Tena efa tsy mety sy efa tsy zadaka tsony nefa raha bakatra fray amin'izao anao tsy tavahoaka raha sahirana. Raha ianao zao misy fiantraikana amin'ilay karama mihitsy ve ny fiakarana izy? Tena misy io. Ohatra hoe nay location dia miena zany no vola entina moa satria anao miantoka gasoil. Raha misy fiantraikany ohatra zay raha 50 cents zao tournée lasa 60 ray isaky ny taona. Tatra taxi aloha izy dia tena tsy mety mihitsy satria nahoana le vahoaka fa vahoaka sahirana mbola miakatra ihany koa zay tsy afaka mampiakatra frengy dia nefa ny olona efa zatra n'le fre efa tany amin'ny 12,500 raha sa 500 ny lasantsy mbola zao fre zao ihany mbola frenay taxi satria na le olona range tsy manana fahefa mividy raha mahita amin'ny olona milahatra eo amin'ny taxi be rehefa ariva hoe heure de pointe dia tena mampalahelo tamin'ny andro taloha zany tonga dia afaka mandeha ny olona mandeha taxi zereo zao reo taxi reo tsisy noho ninona tsy afaka mandeha taxi ny olona noho ny fisondrotan'ny olona santy solika isaky ny sanandro io. Hatreto anefa raha ny fanazavana nety ministry ny rano sy angovo ary akoranafo dia mbola latsaka kely tamin'ny viditsolika tany amin'ny volana May sy volana Jona taona 7 izany. Tamin'ny taona 7 iny tamin'ny volana Jona tany isika nampiatra zay farany dia tamin'izany izy 300 sy 3,000 vidiny gazoil ray litra teny amin'ny tobitsolika. Rehefa nidina ny dolara dia napidina intelo isika ilay 300 sy 3,000 zany tamin'ny volana May ka hatramin'ny volana Jona dia nanomboka volana Jolay tsika napidina ka hatramin'ny volana Septambra dia lasa 3,000 sisa vidin'ny gazoil ray litatra. Rehefa ny fanaraka kosa nefa zareo mpamokatra solika
ivelany any dia niakatra amin'izay ny vidin'ny solika ary ny dolara koa tetsen-dany nanomboka niakatra tsikelikely dia raha ny tamin'ny volana oktobra tsika zany dia efa voatery napakatra 20 ariary novambra tsika napiakatra 20 ariary ariary zato zay amin'ny 2 volana dia tamin'ny desambra tsika napakatra 70 ariary raha ohatra ka tamin'izany fotoana zany no efa 500 ny tokony apakarana azy amin'ny vidiny tena izy amintsika miteny zao zany inefatra nasonitra izy zao mbola tsy mahatratra ilay vidiny tamin'ny volana me zay 303 ny gazoil amin'izao fotoana zao izy mbola 700 ny fiakarany nandritra zay inefatra fampiakarany zay raha ny voalaza napahitoekarena ray dia tokony ahatratra 700 ariary na 10 ariary isaky ny litatra ny fisondritry ny vidina gazole eto amintsika noho ny fiovaovan'ny vidina baril sy ny tsy famarina toerany ariary raha mihoatra amin'ny dolara izay vidianana ny solika any am-potony ary ro sara-pitanterana sy etra isan-karazany raha araka ny kajikajy koa dia mbola misy elanelana 900 ariary amin'ny tokony vidin'ny solika amin'izao fotoana izany tsisy fanjakana naiken'izany hoe 700 ariary aza dia efa tsy ho azo ekeny maika mofo ny 10 ariary misy miteny hoe mamono vahoaka amin'ny fanjakana mampakatra ny vidy solika sanatry dia sanatry fa zao indrindra no ampisehoan'ny fanjakana ny mahafanjakana azy dia izay le hoe fitsonjovana vahoaka ka ny fanenjenana io dia ifanarahana tamin'ny mpandraraha amin'ny solika hoe anatina fotoana lava tsy ferany io hoe fotoana lava tahaka n'inony fa arakaraka ny ifampidiniana eo ihany fa zay le teneniko hoe tahaka ny nangatahako ny vahoaka malagasy tamin'ny hoe mivavaha samy mivavaka irotsaka ny orana dia nirotsaka ny orana afaka ny délestage dia zay koa no angatahako amintsika hoe samy mivavaka mba hidina ny vidiny ao amintsena iraisam-pirenena fa tsy misy afa-tsy zay ihany no mampidina ny vidiny tahaka ny tamin'ny volana jolaika hatramin'ny septambra lasa teo raha tsy ivona dia efa niala tamin'ny fanomezana famatsim-bola nireo mpandrarany solika ny fanjakana vola be tsy toko tsy foroana amin'izany teo aloha 720 miliara ariary ny taona 124 920 miliara ariary ny taona 2024 490 miliara ariary ny taona 2024 230 miliara ariary 420 izay nidangana indrindra satria niampy ny trosa tsy volo teo aloha ary 2024 dia tsy nisy afa-tsy 320 miliara ariary 6 nanomboka teo dia tsy nisy intsony ny fanampiny fanjakana ireo mpandrarahany solika Fanomboka rampitsozo maro marsa kosa ny andiany fafolo amin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé de la petite enfance. Azo lazaina hoe fa tomombana avokoa ny fikarakarana rehetra iray andro mialohan'ny anombohan'ny hetsika efa vony ihany koa ireo mpandray anjara anome tolotra mahafapo ny mpitsidika mandritra izay 3 andro anatanterahana ny salon izay. Mitatitra amintsika ny endriky ny fanomanana eny amin'ny villageoise Andotapenakary ity fanadiadiana hoentiny miarso rozoravaka sy zo Salama ity. Efa miatrany aty amin'ny village voary Andotapenaka avokoa ny ankamaroany ireo mpandray anjara amin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé de la petite enfance andiany fahafolo. Ao ny mbola andalam-pananganana ny trano efa misy azy, ny sasany eo ampitoman'ireo fitaovana sy kojakoja ilaina ary ny hafa eo ampandaminan'ireo entana ao aranty. Androany moraky ny hitanareo dia efa manomako manasahady ny salon du mariage et de la réception 10e édition ary ny salon du bébé de la petite enfance izay ho atao rahampitso zay efa vonona avokoa araka izany ireo mpampiranty anome izay tolotra mahafapo ilaintsika mpitsidika na amin'ny mariage izany na amin'ny lanonana na amin'ny fandraisana ny menaky ny atsika na amin'ny fanabeazana ny zanatsika. Anomboka amin'ny 10 ramaraina ary ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé de la petite enfance ho amin'ny rampitso somaro martsa andro voalohany hetsika. Amin'ny mahafolo taona izay kosa dia hiavaka ny hetsika misy raha teo ny sehatra manokana ahitana fanentanana samihafa natao ampifalianantsika mpitsidika. Dia misy ny surprise maro be izay miandry antsika na eo amin'ny salon du mariage izany na eo amin'ny salon du bébé. Ao anatin'izany défilé de mode, spectacle miaraka amin'ny jejo mozika, eo ihany koa ny mpanakanto izay ho avy
hihira sy amalifaly antsika amin'izany fety be eto amin'ny Canasety Ivanisay izany. Aza tonoina ho isan'ny fandaram-potoananao ary ny mitsidika ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé de la petite enfance andian'ny fafolo ety amin'ny village Voarandota-Penaka ny 2, 3 ary 4 marsy izao. Ho antsika izay anambady Antsoatsy, isika izay hanao lanonana Antsoatsy, eo ihany koa isika ray aman-dreny izay miandry ny sanantsika ho avy Antsoatsy na efa mananjanaka dia manasa antsika ho avy ety amin'ny village Voarandota-Penaka manomboka rahampitso 2 mars 2018, ny sabotsy 3 mars ary ny alahady 4 mars. Fa any ivelany dia fiaran-dalamby anankiroa no nifandona tao avaratry Egypte ao Mali. Voka ny 12 farafakely no fantatra fa namony andra natotanisa mbola vonjy maika ampolony kosa no naratra mafy mbola tsy voafaritra moa hatreto ny tena antony na tonga ny fifandonana izay nitarika ny loza. Au moins 15 personnes ont été tuées et plusieurs dizaines d'autres blessées. Fiaran-dalamby mpitondrentana ary fiaran-dalamby iray hafa nitondra-pandeha no nifandona teto Albaira, tanàna iray aty avaratry Egypte. Mafy loatra ny fifandonana ka noho eo 12 farafakely no fantatra fa namony ainy raha ny antotanisa mbola vonjy maiky. Ampolony naratra mafy raha ny fanambarana avy amin'ny ministera ny Atany. Ambulance miisa 3 moa no nalefa avy hatrany teo amin'ny toerana nitrangany loza, nitatitra ireo olona maro be naratra sy ny vata-mangatsiaka ny ireo niaram-boiny. Tsy mbola voafaritra hatreto ny antony tena nahatonga ny fifandonana izay nitarika ny loza. Tsy voasambana nefa no nisy loza an-dalamby toy izao nitranga teto Egypte. Raha tsy ahiviny, vao ny volana aogositra lasa teo no nisy fiaran-dalamby roa nifandona ihany koa ka namoizana ain'olona miisa 140. Aty Centrafrika ndraiky kosa dia platsaka an-tsitrapo miisa 4 no nisy namono. Tsy mbola fantatra hatreto ny mikasika ireo nahavandoza ny laza ho tohina ary malahelo ny amin'ny zava-nitranga mahonena izay nanjoy ireto platsaka an-tsitrapo ireto moa ny fandaranasa amin'ny firenena mikambana misahana ny ankizy fanadihadiana. C'est encore un drame qui braque les projecteurs sur la République centrafricaine. Tany amin'ny lalany Markoudou eo anelanelany sistany manasaraka ny Centrafrika sy Tchad no namonoana ireo platsaka an-tsitrapo miisa 4. Piasan'ny UNICEF ny iray, piasa mpanjakana 2 eo anivon'ny ministera ny fanabeazana ary 3 piasa eo anivon'ny Bangui Sans Frontières. Ny fifandonana teo amin'ny andian'olona mitampiadiana no nahatonga ny famonoana ireto platsaka an-tsitrapo ireto. Tsy mbola voafaritra hatreto ny mikasika ireo nahavandoza. Nilaza ho tohina ary malahelo ny amin'ny zava-nitranga mahonena izay nanjoy ireto platsaka an-tsitrapo ireto kosa ny fandaranasa ny firenena mikambana misahana ny ankizy. Anisan'ny firenena farany manitra indrindra eran-tany Centrafrika izay ampahany kely amin'ny firenena ihany no voafehin'ny mpitondra ny antoerana ka mananosarotra ny asa ataon'ireo mpanao asa soa sy ireo fikambanana isan-karazany izay te hanampy ireo mponina eto Centrafrika. Raha tsy ahivina dia 13 amin'izy ireo no nisy namono tamin'ny taondasy izao niampy izao indray. Amanarivo no moa ireo mitsoaka ny ady eto Centrafrika ka teo ampanofanana ireo ray aman-dreny ho mpampianatra no namonoana ireto mponina farany. Cela complique la tâche des humanitaires. 13 d'entre eux ont été tués l'an dernier. Izay ny vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany Le JT ireto indray ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Miseho izay ho ataon'ny jila taorian'ny tsy fahasalamana tampoka nahazo azy ary ny fampisehoana izay iarahana amin'ny ainakokoka etsy amin'ny plaza no ibahana bebe kokoa atao anatin'ny zanam-pandarana Waiza ho an'ny Aniwalina. Andro maneran-tany ho an'ny fankasitrahana ny voalohan'ny volana Martsa ary fantaniana mikasika izay no napetraka tato anatin'ny Oyanao. Fianakaviana iray miara-miaina amin'ny gepara izay kosa no entina amintsika atao anatin'ny hafakely. Ireny no mbola anasananao anaraka hatramin'ny farany Le JT isento ao anatin'ny reto dokam-barotra vitsivitsy reto isika anisany arahana ao anatin'izany ny etsika Mega Magic Park eny amin'ny CCI Vato ny sabotsy 3 Marsa sy ny alahady 4 Marsa ho avy izao izay karakarain'ny Magic Land. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma miverina eto indray aorian'ny dokam-barotra ny Francis Turbo sy Ritsa Tahina. Parc an'izay zany dia mitovy avy roa ny toerana 4
metatra toratra be zao a kilalao be dia be ho an'ny ankizy kely ho an'ny olon-dehibe ho an'ny bebe sy dadabe tongava daholo nareo a misy ny garderie ao misy ny vespentine misy gonflable misy salle de duel élection minimis minimister ihany koa misy ny salle de ténèbres ahitanareo a jeu vidéo ihany koa ny adolatsento ho an'ny papa sy maman misy ny espace parent misy karaoké afaka misotro dité café gratuit mandritry ny ireo roa andro des... Alors, c'est quoi qu'est-ce que les parents peuvent retrouver? Pourquoi les parents viendraient avec leurs enfants? Voilà, c'est ça. Satria mitandrina amle Mega Magic Park de tongonareo farany herinandro miaraka amin'ny fianakaviana mba afaka mitondra ny ankizy milalao fa tsy hoe izay fotsiny ihany afaka apetrakareo zao ohatra ny zanakareo dia mandeha milalao ihany koa nareo gonflable afaka ilalaovin'olon-dehibe trampoline élastique afaka ilalaovin'olon-dehibe jeu vidéo afaka ataon'olon-dehibe ihany koa piscine à mousse kilalao rehetrarehetra ao Magic Land dia natao ho an'ny ankizy sy ho an'ny olon-dehibe ho an'ny taona rehetrarehetra amin'ny salatona. J'ai entendu qu'il y avait des concours, me semble-t-il, des concours de jeux vidéo et des concours de minimis. Tu peux dire comment ça va se passer les inscriptions? Afaka mitsidika amin'ny page Facebook nareo Magic Land Mada ho an'ny concours minimis minimister dia tonga eny toerana nareo dia manoratra ny anaran'ny zanakareo manomboka amin'ny 10 maraina atsoina daholo ireo ankizy dia midefile zareo dia manolotra kely ny tenany zareo ny tena tanjona amin'ilay minimis minimister tsy hoe zavatra strict be ilay izy zavatra fun na mahafinaritra ny ankizy vavikely tsy mila manao maquillage satria tsy izay ilay tanjona amin'ilay izy mba manala azy zany dia ho an'ny jeu vidéo ihany koa maka amin'ny page nareo dia manoratra ny anaranareo satria voafetra ny isan'ny toerana dia eny toeranareo no manao any concours ny fahatelon'ny volana martsa misy ny Naruto sy Tekken ny faefatra Call of Duty Black Ops dia misy loka be dia be ho azonareo amin'ny kilalao rehetrarehetra fa indrindrindrindra amin'ireo concours. Ok, bon bah on se donne rendez-vous au CCI Divat ce week-end, le 3 et le 4, voilà, de 9h à 18h, 12 000 arrières. Pour tous les jeux, si j'ai bien compris, c'est tout. Hein. Oui, c'est tout. 12 000 arrières. L'auto yann nareo mandony vidina karatra fa iny moa arakarakare ihany. mitoery ny logité tapany faharoa indray no iarahantsika manomboka eto resaka waiza hoy ianao afakely miaraka amin'ny Francis Turbo manao ianao faly miarahaba ny Ritsa miarahaba antsika namana mpiara-miasa rehetra ihany koa dia miarahaba anareo mpijery mpanaraka ny logité salama tompoko ary dia ampidiritsika ary ny miteniteny foana alaka misy voalohan'ny volana marsa efa voalaza teo hatramin'ny voalohany moa zany zay zavatra zay dia miarahaba anareo zay manana anniversaire fa 7 volana février misy menina mihitsy zareo tsisy anniversaire anaindra zany amin'ny taona ity tsisy miandry isaky ny 4 taona ianareo vao miarahaba anareo ny olona kanefa dia manararaotra eto mba miarahaba anareo zay manana anniversaire 29 février fa androany amin'ity 1er mars ty ny anniversaire anareo ny ankoatran'izay 1er mars zay mifanandrify amina voalohany volana foana le izy zay iakarany vidiny tsolika efa voaresakareo teo le izy makamo be mieritreritra azy fa dia atao ahoana moa fa zany ny fiainana fa tsy maintsy fananambara zareo te mba efa nisy 2 volana tsy nikitihana fa nga izy io moa zany isam-bolana dia hokitihana foana efa mba nisy 2 volana hono teo tsy nampiakarina ny katoko iza kosy lizy zany tokony mba hoe nisy 2 volana teo tsy nietsiketsika lizy tsy nidina tsy niakatra fa tokony mba indraindray mba eritreretiny hoe mba midina ihany ndray lizy isaky nisy fotoana izy io mba nidina kely ihany fa rehefa miakatra izy ohatrany miakatra be 50 ariary be zao ny fiakarany ridje betsaka ane zany ho anay mpanjifa ho atsika mpanjifa atao ahoana fa dia miandry zay mba hoe fotoana idina ndray amin'ny fotoana manaraka satria ny jirama moa dia efa niakaniakatra teo iny ihany koa ilay izy lazaina fa 8 isan-jato eo ny fiakarany nefa atao misy miteny hoe tafakatra hatrany 8 isan-jato mihitsy le izy lazaina fa ny jirama tsy dia niakatra fa ny taxa niakatra tsy mahalala zany ny olo-pirenena fa rehefa miakatra ny vola avokany dia miakatra zany ny vidin'ny jiro na ny rano ny dikan'izany ny stationnement eny Andotapenaka zay mahabe resaka ny olona dia mba miteny kosa aloha mampanentana ny tenako hoe tena aleo rangatsika mba manaraka ny fandaminana mazava ho azy tsy maintsy misy ny zavatra tsy mety amin'ny andaniny sy ny akila indrindraindrindra fa hoe
hoe tsy dia ampy ny mesure d'accompagnement na ny fepetra mifanahatsahana izay tokony ho raisy ny fitondram-patsakana amin'ny anaovana izy zany satria mety tsisy taxi be loatra hono mandalo eny mety tsisy taxi loatra mandalo eny lafo loatra ny taxi mihoatra amin'ny taxi borosy tsy maintsy misy an'izay foany izy io rehefa misy fanovanjavatra fa ho tonga amiandalana eo foana ireo rehetrarehetra ireo a rehefa tena ho betsaka ny olona eny mazava ho azy any embouteillage dia tsy maintsy forona indray eny amin'iny toerana iny aloha atao ahoana tsy maintsy misy an'izay fa aleo lavitra tompoko eny toy izay ambodivona indrindra ho an'ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahaenina zay nampiasana ambodivona teo fa mikorotana ny ambodivona e mba vazonareo an-tsaina moa fa amorony arabe no manao manœuvre ny tomobile maka sisiny ary ny vodiny sprinter any anatin'ny trottoir dia ny lohany aty anatin'ny arabe aty zany ve no atao hoe stationnement tsy stationnement zany fa dia isorana zany zay nanao an'io andotam-piainako io zay hita fa mbola misy fanatsarana be dia be tokony atao rehefa tsy atomboka mola izy ve hisy fa aleo mba atomboka aloha dia ho hita eo miandalana eo ny fanatsarana azy nisy vaovao anankiray teo tovolahy anjera avy teny amin'ny rihana fahatelo vakio tsara ny mba iangaviko mba averina kely le sary jereo tsara isoratra eo isotry tovolahy anjera teny amin'ny rihana fahatelo raha izao fandeha ny soratra zao dia teo amin'ny rihana fahatelo izy zany midaraboka teo amin'ny rihana fahatelo izy fa tsy aveny amin'ny rihana fahatelo izy nenjera fa teo amin'ny rihana fahatelo izy tao ambony tao ihany izy nenjera zany fa ny tokony soratra eo zany amin'ny teny malagasy tovolahy anjera avy teny amin'ny rihana fahatelo na avyeny amin'ny rihana fahatelo fa na marihana kely fotsiny tsotsotra iny zay rehefa nifampiresana tao ambany tena marina zany le tena marina tokoa zany fa tena avy teny izy eny dia misy makamana foana le olona miteny foana moa tsy hoe sarotra raha ngah le teny gasy or zareo tsy sarotra ny teny gasy amoramoraitsika le izy io tsotsoritsika le izy tsotsoritsika le izy fa mora ny teny razam-betsika hoe tenitsika hatramin'izay hoe dia ho sarotra ozy nareo zareo tena miaiky fa tena ny teny vahiny teny frantsay sarotra ny teny anglisy sarotra fa ny teny gasy zany amiko sy teny efa niainako hatramin'izay na tsy anarana ny an-dakilasy ary io tokony ho haitsika mianakavy io ny ankoatra zay misy bandy malagasy anankiray zany ity zao izy ity dia bandy hiavotra ny anarana mianatra any Toulouse any izy manao fifaninanana ry zareo ao amin'ny université fifaninanana manao atsikana sao dia mba handimby anay mpanao atsikana mba levaso kely teny malagasy amin'ny teny frantsay amin'ny teny frantsay mazava ho azy le izy ka fa mba hiangaviko ianareo hifidy satria azo fidina amin'ny alalan'ny Facebook le izy campus comédie tour mitambatra daholo ireo campus comédie tour.fr ny site ijerenareo azy dia bara concours 2018 io le rio gasy tanteraka mihitsy raisy reny. Je suis africain. Réaction typique. Les gens ne me croient pas quand je dis que je suis africain. À croire que l'Afrique, c'est que l'Afrique du roi lion. L'Afrique de Kirikou. L'Afrique des femmes qui chantent quand l'eau arrive au village. L'eau est là. Mais je suis bel et bien africain. Je suis né à Madagascar, en -9 avant le film. Oui, je suis obligé de préciser. Parce qu'avant d'avoir vu le film, je ne comprenais pas pourquoi est-ce que j'avais des discussions surréalistes où je devais convaincre les gens que notre hymne national, c'est pas I Like to Move It. Et c'est là que je me dis, heureusement, mais heureusement que les diplômes, ça existe dans la vraie vie, pour que des gens comme ça, ils ne puissent pas atteindre des postes à haute responsabilité comme la sono des Jeux Olympiques. T'imagines? Ça fait 2022 ans qu'on attend ça. On se qualifie, on monte sur la première marche. On veut communier avec la nation, partager avec la patrie. C'est un moment ultra... Hiavotra ny anaran'le ria mba amporisena antsika mba jereo anaty averiko ndray mandeha izy mety misy manontany aiza jereo le site ao le izy dia afaka mifidy ao amin'ny alalan'le site nareo mba hitsika gasy zany mba mifidiana maromaro ao zany campus comédie tour.fr campus comédie tour y le comédie tour mitambatra daholo ireo .fr/ na bara concours tiré 2018 na mba jereo hiavotra ny anaran'io bandy io tonga dia hitanao izy nantarehany ary tonga dia gasy ny anarany gasy daholo lava anarana be zay le ria fa tsy manino fa hiavotra fotsiny dia fa mipetaka ao mianatra any Toulouse izy. Dia ao ampianarana zany le fifaninanana raha azoko tsara. Ao amin'le fianarana le fifaninanana. Ao amin'le fianarana le fifaninanana raha ny fahazahoako azy ao amin'le campus zareo ao fa mba amporisina zany mba mampisy courage an'le boy kely zay saotra nafinaritra ka ny horesantsika dia ao anatin'izay tontolon'ny kolontsaina izay ihany anatin'ny Moaisa.
ny oaiza izay resahana ny famerenana n'ilay fampisehoana ataony Injila efa noresahana efa tokony natao mihitsy saingy nahemitra noho ny tsy fahasalaman'ny Injila misy ihany koa ny fiverenany aina koka eo amin'ny sehatra ary ho avy eto an-tanindrazana ihany koa izy andindininy ao anatin'ireto farandiadiana hoentiny rindra tahireto. Raha tsy ivina tamin'ny 27 janoary teo no saika hiakatsehatra tao amin'ny CCSK Injila nandalo tsy fahasalamana tampoka nefa izy herinandro mialohan'io ka dia voatery nofoanana izay fampisehoana izay satria tsy maintsy nahiditra hopitaly tany Mayotte indray izy. Efa salama tsara ity mpanakanto ity amin'izao fotoana ranonambarana. Arak'izao fahitanareo zao dia efa misalama ny tenako ary fifaliana lehibe dia lehibe ho aho milaza aminareo fa ho averintsika indray le seho saika natao tao amin'ny CCSK tamin'ny 29 volana janvier iny dia ho ataontsika ho averintsika amin'ny alahady ny 15 volana mars. Tsisy iova ny fandaminana rehetra efa napetraka tany aloha mikasika ity seho ity araka nefa nampahafantarana tamin'ireo mpankafy dia hanampy azy ao anatin'ny firanany irany tarika Anjila iravaka isan'ireo mpifaninana ny avaka tao anatin'ny Pazapa Boys and Girls. Nandritra ny fandalovan'Anjila teto Madagasikara tao anatin'ny fanomanana seho izay saika natao teo ny nanehoany ravaka ny fahavinoana ny ara-iakatsehatra amina mpanakanto manana ny maha izy azy toa ny Anjila. Indro averina kely ny resadresaka ny vanaovana tamin'izany. Faly be zany za tamin'ny voanisy antso voalohany indrindra hoe hiaraka hira Anjila satria Anjila zany fantatritsika fa efa eo amin'ny sehatra ny matianina efa ambombony kokoa amin'ny resaka mozika satria efa ela nirana dia faly hoe za no natsony tao anatin'izay ankizy rehetrarehetra teo. Fotoan-dehibe ho an'ireo mpankafy lalia ihany koa io fampisehoan'ny Anjila io. Taoriny fifampirestany mpikarakara tamin'ny lalia mantsy dia fantatra ihany koa izao fa andray anjara mavitrika ao anatin'ny fampisehoany ity farany hitondra ny hira nampalaza azy taona maro izay saingy hanampy ihany koa ny fitondrana antsehatra ny hira ny tarika Anjila. Mbola nankery avokoa ireo tapakila rehetra efa lafo tamin'ny 27 janoary ao amin'ny CCSK ihany ny toerana anaovana izay fampisehoana izay. Ankoatra ireo andriambavilanitra roa ahitana ny ravaka sy Lalia dia nasaina ihany koa i Mahery sy i Lili. Tantara taloha izy Nsona, Tsiaro, santony any amin'ny hira nanamarika ny fahaizamirany Aina Cook ireo talohan'ny hipetrahany tany Etazonia. Efa ho 10 taona izao no tsy nahitana any Aina. Andalo eto Madagasikara indray izy amin'ity taona ity, vaovao lehibe ho an'ireo mpankafy azy. Tsy andalo fotsiny fa hanolotra fampisehoana eto Antananarivo ao amin'ny Plaza Ampeflo amin'ny 13 Martsa izao i Aina Cook. Fotoana iray amirenany indray ireo hira nahafantarana azy amin'ny fotoana io saingy anararota ny ampahafantarana mpankafy malagasy ihany koa ny mozika ataony amin'izao fotoana dia ny jazz sy ny blues. Teto an-tanindrazana no tsy tia intsony Aina Cook saingy azo lazaina ho manana ny toerany izy any Etazonia raha ny tontolon'ireo gadokira ireo. Betsaka ireo festival nandraisan'ny anjara ary vavy nanao fitetezam-patra tamina toerana maro ihany koa ny tovovavy fotoana vitsy izay.
Ny fandraisananjara amin'ny Nosy Be festival andiany faharoa atao amin'ny Nosy Be ny 30 martsa hatramin'ny 2 avrily izao no tena antondian'ny aina koka eto Madagasikara. Tsy ho diso anjara amin'io fandalovan'io anefa ireo mpakafy sy ireo te hafantatra azy eto Antananarivo. Antony hanafana ny plaza etsy Ampefilo amin'ny 13 martsa izao. Ratsehiviny mpandresy voalohany tamin'ny Pazapa Iaina Cook fifanana-kira lehibe indrindra eto Madagasikara izay 5 taona nisina amin'izao. Mifanontsy indrindra amin'ny fahatongavany eto Madagasikara zany. Mbola isy hatrany fotoana iresadresahana mahakasika an'izay ny fampisehoany Iaina Cook iny sy ny mahakasika ny Pazapa. Fa ivadika anatin'ny oyanao sika. Araka ny nolazaina teo ny oyanao dia ny androandroany dia andro maneran-tany ho an'ny fankasitrahana ny voalohan'ny volana mars natao ankasitrahana ny manodidina sy ireo rehetra izay mety hoe mila an'izay. Ny teny an-dalambe teto amin'ity androany dia nangatana hoe afaka maneho fankasitrahana an'ireo mpananjara solika ve isika ianao izay sendra ny fandraisam-peo ny logité dia ireto aloha ny olona izay azotsika peo voalohany. Zavatra atao andro raisam-pirenena. Makasitraka an'ireo tompanjara solika rehetra eto amintsika izany. Makasitraka betsaka noho ny tsy dia fiakaran'ny vidin-tsolika raha ohatra ka misy ny fifaninanana amin'ny tompontsolika hafa dia makasitraka tanteraka. Mirary andry zareo mpamme solika izany fa raha tsisy anazy tsy mandeha ny tomobile ohatr'izay dia mirary fankasitrahana andry zareo izany dia sady mirary fahasalamana ho azy koa mba hatanjaka lalandava izy eo anatren'Andriamanitra mba ateza andry aina na sotr'izay fanatitra amin'ny vady aman-janaka. Reny zany aloha ny nanaiky nanao an'izay fankasitrahan'izay na dia nisy aza ny fiakarana vidin-tsolika vao omaly alina. Ity kosa dia nanaiky ihany koa nanao an'ilay fankasitrahana fa hafa mihitsy ny antony. Sao dia mba mifitanareo kosa ilay olona fa fankasitrahana tena marina mafy hoe fankasitrahana ve no ny vidin-tsolika niakatra ve dia isy. Tena iny soratra iny mihitsy ny fanontaniana teo ary dia reny aloha valiny voalohany izany dia ity indray anankiray atao hoe niavaka ihany. Isaorana ny mpananjara solika nanome fanampiana ho anay malagasy ho an'ny jirama mba hahafahanay mazava. Dia isaorana be dia be anareo dia ingany mba hitombo ny orinasanareo dia makasitraka anareo be dia be. Misaotra tompoko. Tsy niterena satria tsisy niterena fa teny misoratra ambany. Hoe mise en scène ny avaran'ilay izy nefa moa ny koa ianao ve moa mise en scène fa olona eny miarabe tsy mpilalao akory reny fa izay zao namitipitana ihany mahatsiako androany amin'ity zavatra niseho ity ohatry zao kisarisarina ataotaotra mba tsisy atao. Fa nasa alohan'izay ary anamarinana hoe tena tsy noterena ary tsy mise en scène dia nisy ihany tsy nanaiky mazava ho azy dia rehetra izy ireo. Mankasitraka an'ilay tompom-panjara solika zany fa aza ampiakarina intsony le vidin-tsolika fa aloha hijanona amin'ilay vidin-tsolika zay zao mampiasa moto nefa le solika miakabidy foana tokony mba hijanona amin'ilay vidin'ilay solika ihany zany le solika. Ny akasitrahana izy raha mampidina ny vidin'ny solika hoe mba mifaaraky ny mba tsy hampiakatra ny vidi sara-pitaterana eo amin'ny fiara fitateram-bahoaka. Teny fankasana le fiakaran'ny solika ve raha ny amiko aloha tsy mety zay. Fankasana misy foana fa ny olona zany ny arena mba nidina an'ilay solika mihitsy ny tena zay ny tena anina zay ny tena tadiavina aloha fa raha mbola izao tsy ansaritra be le mankasitraka zao solika lafo be zao. Fa farafaratsy ireny olona ireny ve nahafantatra taminareo anakafe hoe nisondratra ny vidin'ny solika satria izy io asondratra zareo amin'ny alina dia maraina ny andro ohatrany tsy dia misy mijerijery loatra n'izy raha tsy mijery gazety za ohatranazy zany mahitako oay le ty premier tokoa androany tena nisondratra oay nisondratra zay vao mijerijery nisondratra tokoa ty
ka sao dia voavitapitaka ohatra zay ihany koa na voandren'olo reny zay tokoa mety ny sasany mety tsy nafantatra tsy nafantatra zay natonga anazy ny teny hoe misaotra ny mpanjara fa tsisy angamba olona isaotra hoe misaotra fa dia nisaotra ndray e ohatra ny fanalana azy za zao hoe nanala azy kely tao an-trano tao zao itolotolokandro aloha ny andehanako aty tsisy mbote azy teny an-dalana za dia ohatroatra zao ny zavatra mbanamboamboariko tao an-trano tao zany fisandratana émergence fisondrotana tokony izy zany fa fisandratana izy vina fisandratana initiative émergence dia io hitanareo misondrotra io le izy ny gazoil nisondrotra 50 ariary ny essence nisondrotra 50 ariary ny jirama nisondrotra 9 isanjato ka hatramin'ny 20 isanjato izy reny no akasitraka amin'izao hoe io entina misandratra io zao Madagasikara io entina miakatra any ambony any hitanareo ngamba iny misy gazoil sy essence mitondra azy miakatra any ambony any iny lasa ny flèche miakatra any dre izy reny mbola isotra amin'izao re akasitraka e makasitraka e rehefa mahay manao sary koa ka ianao iresaka ny afakely ndratsika afakely amin'ny fianakaviana rehetra ity fianakaviana ho resantsika ity satria dia niara-no tezainy izy mivady ray aman-dreny sy niara-lehibe tamin'ny zanany mihitsy ireto biby ireto gépard tsy fantatro amin'ny teny malagasy fa gépard gépard rehefa tsy seny io aty ie ary dia raha antsika ny fombafomba fiainan'izy ireo anatin'izany. Voici la famille Skuman. Izy reto no antsoina hoe fianakaviana Skuman, monina eto Afrika Atsimo. Miavaka amin'ny be sy ny maro tokoa izy ireo satria miara-miaina amin'ireto gépard roa ireto. Ny marimarina kokoa dia niara-notezainy sy nolebiazin'izy mivady, niaraka tamin'ireo zanany telo mianadahy ireto gépard ireto. Nomen'izy mivady anaran'ireo gépard ary toy izao hitantsika amin'ny sary izao dia miara-milalao sy misangisangy amin'ireo zanany. Tanam-piandohana dia somary nanahirana ary niaotra ihany izy ireo hoe hiara hipetraka amina gépard zany. Izy mianadara teo tena mbola kely tamin'izany, rehefa nandeha teny anefa ny fotoana, folaka ihany ary lasa nifandray be. Rehefa nanomboka ny alehibe moa ireo gépard dia tsy maintsy natokana tamin'ny toerana voaharo ary nampianarina hiaina irery. Voici Skyla. Izy no Skyla, ilay gépard vavy niara-lehibe tamin'ireo zanako mianadahy. Ao anatin'ny alahelo sy ankiviana ihany koa, hoy Ainy Skuman, tompo-kevitra tamin'ny fitaizana ireto gépard ireto no tsy maintsy andaozana azy ireo. Eny fa na ireo zanany mianadahy aza dia tsy mahafoy azy ireo ihany koa. Quand Skyla était toute petite, elle dormait dans mon lit. Tambola kely Skyla dia miara-matory amiko, efa lasa ngeza be mihitsy izy amin'izao fa tiako foana ihany nefa. Efa tena mifankazatra sy mifandray akaiky tokoa izy roa, hoy ny reniny ka tsy misy atahorana. Ho fisorohana fotsiny dia tsy miala eo akaiky ny eo mihitsy ny dadana rehefa miara-milalao amin'ny Skyla izy. Satria dia atao hoe biby dia izy ireny natao hiaina anaty natiora fa tsy natao hiaina miaraka raha ny tena izy aza tsy azo atao ny miompy azy reny na tsy fantako any tany États-Unis sa izy tsy azo atao ny miompy azy reny fa angamba nisy nitory zareo hoe misy miompy biby zareo atsy zay ny antony nandefasana azy iny fa be dia be ny gasy manana gidro piny any tokantrano eny zay mbola teneny ihany koa hoe tsy azo atao koa ny miompy an'izy reny aza dia mieritreritra ny tena anao hoe mety amin'ilay zanako le izy tiany fianakavianay fa tsy mety amin'ilay biby le izy ka satria ireo biby ireo tsy atiny tokony iainany fa any noho izany alefaso any amin'ny toerana misy azy izy. Météo. Ho an'ny rahampitso angamba ny tena mety hoe miavaka dia ny fisian'ny orana malefaka any amin'ny faritry Toliara rahampitso ariva no vinavinaina fa isan'izay manodidina ny amin'ny 2 hatramin'ny 3 tolakandro eo ny Toamasina misy ihany koa ny orana malefaka saingy ny maraina indray kosa ny anareo any Toamasina any antsiranana saiky tontolon'ny andro sarotsarona ny lanitra ary dia tsy tapitapely ny orana mandritry ny tontolo andro Antananarivo sy Antsirabe Fianaratsoa dia samy vinavinaina fa isy kotroka ny tapany ariva any amin'ny faraparany tolakandro any no isy an'izay mahajanga ihany no azo antoka zany fa maina tanteraka rahampitso ifandimby ny rahona sy ny masoandro mari-panambony indrindra kosa dia mbola Toliara hatrany
efatra amin'ny telopolo mahajanga telo amin'ny telopolo ny ambany indrindra dia 5:20 ho an'Antsirabe 7:20 ho an'ny Fianarantsoa sy Antananarivo izay no azo ambara ho an'ny toetry ny andro angamba ankoatra rehefa misoratra rehetra hitantsika teo asa misy mitohy ny filazana momba ny toetry ny andro satria za dia anisan'ilay mpanentana amin'ilay andro ny vehivavy izay atao manomboka ny faharoa tokony manomboka faharoa telo efatra 10 ny volana marsa dia mitohy ny fahavalo ny volana marsa manoloana indrindra ny tribunal nanosy saingy nanomboka omaly ariva zay natonga nanongila maso sy nanongila tsofina tsy fiteny fa manongila maso nitsirika tsara ny amin'ny antsoina hoe météo sy ny filazana ny mety ho toetry ny andro dia toy izao ny zavatra fantatro indray hoe aya fantatry ny eo anivon'ny météo Madagasikara nanarany météo atsika fa tsy météo malagasy fa météo Madagasikara fantatry ny eo anivon'ny météo fa misy fiforonana andian-drahona izay mety hivadika tempête tropicale ao avaratra somary atsinanan'ny Madagasikara ao atapotapony nosy La Réunion ao le izy ary efa manana anarana izy io raha ohatra ka mivadika cyclone fa mbola tsy mivadika ao cyclone aloha izy zao fa andrasana atao anatin'ny 2 ka hatramin'ny 10 andro ny mety hampivadika cyclone azy ka noho izany dia nanapa-kevitra ny avy eo anivon'ny ministera ny ponina sy ny fanatsarana ny toe-piainan'ny vehivavy angambony izay tsy fantako ny fanalavana an'le anaran'le ministera io fa dia hahemotra ny fahavalo fahasivy fahafolo fa 1 ny volana marsa ireo fankalazana rehetra ireo tsisy miova ny toerana tsy miova ny fandaram-potoana fa ny daty fotsiny no miova ary ny zavatra tokony atao alohan'ilay valomarsa dia lasa aorianan'le valomarsa daholo zany ny anaran'ilay cyclone raha mipoitra avy eo dia ohatrany Dumazile ohatrany teny alika Jules zay izy fa izy io zany dia azotsika atao ny manara-maso azy cyclone de Madagascar no anaran'ilay site ijerentsika azy ao amin'ny Facebook ny météo Madagascar manana compte Facebook na page Facebook i météo Madagascar dia ho antsika zay facebookista zany facebooker dia jereonareo ao anatin'le hoe météo Madagascar dia jereo ny cyclone de Madagascar fa ambarany ao ny mety ho endrikendriky ny fifindrahan'ny toeran'io cyclone io raha ohatra ka miforona lasa cyclone tokoa noho izany mitombona le fanambarana teo avy reny jerena indray nge zala teknisiana le sary momba ny mety ho toetry ny andro rapitso teo raha mbola mety azafady satria amin'ny ilana tsinanany Madagascar zao dia misy an'ireny koran'orana madiniky reny toy izany ny any Tomasina toy izany ny any Antsiranana any mihitsy misy an'le izy tsiny nanamaritsika teto Antananarivo fa malomaloka ny andro androany efa izy io mbola tsy cyclone mbola tsy andro ratsy le izy so dia misy meritreritra hoe misy cyclone tsia mbola tsy zay akory ary ny eto amin'ny fatrana Lamanga dia mety tsy isy fiatraikany aty amin'ny fatrana Lamanga akory aza hony lay izy na dia hivadika cyclone azy satria mety satria mbola mety ho toetr'andro mety hanamorona ny morontsiraka izy no menatsimo any fa dia firarentsoana atao antsika amin'ny tontolo ny andro ny androany aty ny fankalazana ny fetin'ny vehivavy zany dia manomboka ny fahavalo ny volana marsa indray raha tokony ho nanomboka tamin'ny faharoa ny volana marsa fa saingy raha pitso ariva moa zany ao SMS onerana dia mbola manao fanetanana ny fetin'ny fisakana indray ny taigna koa ka dia anydray ny fotoana ny agnaran'indray safify apitso ariva ao SMS onerana miaraka amin'ny génération marsa sy aho ho avy koa Kalaberta sy lantondray ndimby Saotranao Francis misaotra antsika rehetra ihany koa ary dia raha mpitso indray ny fotoana manaraka zany veloma tompo saotra dia veloma aby eo
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Irana avokoa ny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankonana. Yoka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy vaina miendriny 5 centilitatra. Slippers, couche slippers manolotra anao logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny logité.